Andiamo doan'ny fiangonana FCK Ramatoavato. Andiamo toa filohan'ny FCKM teo aloha sy Ramatoavato. Ianareo ao amin'ny rano mpianakitra Foibe, ianao mpianakitra Foibe, ianao secrétaire général sy Ramatoavato. Ianareo mamampihafana avy amin'ny fotoram-panjakana amin'ny lara-voninahitra misy anareo tsirairay any. Ianareo namana ministre mpikambana amin'ny gouvernemanta, isika vahoaka n'Andriamanitra mpino ato amin'ny fiangonana FCKM. Tsy niomana andraiky fitenenana moa dia ilana tsiny fa mamaky zay momban'ny niarifenitra fotsiny momban'ny tsika mianakavy tonga eto, miala tsiny na misy adino na misy latsaka. Fa niantso i président Zakaromasy Ramampianina folo minitra alohan'ny atongavako taty volana mita asa kely tsy maintsy mikavary ianao androany ozy. Tato ato zay anatin'ny herinandro ia dia fanotelina zany nataony an'izay. Tsika moa fa tsy ray aman-dreny dia tsy maintsy tanterahana. Fa ny voalohany toko dia tona ny fialan-tsiny ny filohan'ny fanavaozana ny repoblika amin'ny tsy nahafahany nanofotsina teto noho ny andraikitra ny tanazy. Izy keo moa araky ny fantatsika dia tsy teto tanindrazana tamin'ny herinandro iny fa nilasa namita ny adidy eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena. Ka mifo ravoravo no ahitana ireto vahoaka CCN, vahoaka n'Andriamanitra ato amin'ity fiangonan'i Jesosy Kristy eto Madagasikara ity, izay fiangonako. Manotrona ny fanompo-pivavahana hosaron'Andriamanitra ary hitondranam-bavaka ny filohan'ny FCKM mianakavy sy fanombohana ny tao-piasana 20 sy 20. Ka inona ro no teneniko eto? Ny fameno, ny fanahy sy ny aina ary ny vatana. Dia andraikitry ny fitoram-panjakana no mametraka ny laminasy sy ny paikady rehetra mba hisiny ny fivoarana ara-toekarena, ary rehefa mandroso ny toekarena dia afaka ampandrosoana koa ny sosialy. Ny sosialy izay andreketany fiangonana. Anisan'ny lehibe amin'izany ny fiangonana FCKM satria vao andro vitsivitsy tao tapitra omaly izy
nazotrano tsika tapitra tamin'ny zoma dia nisy ny fifanomezan-tanana tamin'ny hetsika sosialy nataon'ny FJKM ary nanome tanana ny fitondram-panjakana, nanome tanana ary niazo lazaina président samy tatram-bavarano fa manetsa be mbola ho afaka miteny aho fa zany fifanomezan-tanana zany dia hitohy amin'ny fotoana anaovantsika. Misy koa ny fifanomezan-tanana eo amin'ny toe-karen'ny fiangonana satria ny fiangonantsika moa dia misokatra koa amin'ny fambarotsona toe-karena raha makely fantatro izay nentin'ny Jean Calvin izany fomba fisainana zany nanovana ny fomba fiangonana ka dia ato amin'ny FJKM eto Madagasikara fa ato manokana dia fantatra fa maro ny manam-pahaizana sy ny talenta malagasy dia izahay raha nanova fomba fijery sy ny paikady politika